Anisan'ny raharaha nalaza kosa tato anatin'ny herinandro maromaro izay ny feo mahakasika ny raharaha fanakanana ny olo-mpanjakana ambony ivoaka ny Madagasikara. Momba n'izay indrindra ara dia nitondra fanazavana ny tompony andraikitry ny polisy eo anivon'ny saranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato. Tsy misy ny mpanao politika nampitondra ambony izay tsy afaka mivoaka amin'ny firenena malagasy. Hoy ny komisaira Razafitsiandrova Jean Brunel, tompon'andraikitra voalohany eo anivon'ny polisy ny Sanansistanina ny PAF. Anisan'ny resan'ity tompon'andraikitra ity manokana ny momba ny praiminisitra teo aloha ny Dr Emmanuel Rakotovahiny. Araka fanazavana netiny teo anivon'ny PAF, tsy mitombona ny filazana fa tsy navela ny ondrana tany ivelany praiminisitra teo aloha. Tsy mitombona ny filazana fa tsy navela ny voaka izy. Ny tena marina ary dia tsy nandalo tety amin'ny saranam-piaramanidina akory izy tao anatin'izay fotoana lavalava izay. Raha ohatra angamba hitsinana resahana mahitsitsy kokoa dia nisy fivoahana nataon'Andriamatoa praiminisitra teo aloha ary tsy nisy olana mihitsy teo amin'ny fikarakarana samihafa araka ny fomba fanao rehefa ivoaka ny firenena ny teratany anankiray. Araka ny fanazavana dia ny fananana fahazondalana mamahita iraka ny ivelany na ny ordre de mission izay voasinoin'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny fiadidinan'ny tetezamita sy ny primatura no anisan'ny fepetra takiana ho an'ny olo-mpanjakana ambony amita iraka ny ivelany. Raha ny fanazavana nentin'Andriamatoa Fanjalalaina Lazara avy amin'ny anklave Zavelberg dia nisy ny antso-izay izay nataon'ny fiadidinan'ny tetezamita ny praiminisitra teo aloha ny Dr Emmanuel Rakotovahiny tamin'ny fanasoniavana fahazondalana mamahita iraka tamin'ny diany farany. Ny teo anivon'ny fiadidinan'ny tetezamita dia nanipika fa neken'izy ireo ny fahazondalana mahimita iraka izay nataon'ny Dr Emmanuel Rakotovahiny ho an'ny Paris ny faran'ny volana oktobra lasa teo. Anisan'ny nitondra ny komisaira Razafitsiandrova Jean Brunel fanazavana ihany koa ny raharaha momba ny ministry ny Harena Kibonitany sy ny Tale eo anivon'ity ministera ity izay voalaza fa tsy afaka mivoaka namita iraka tany ivelany ihany koa. Tsy misy ny didy milaza fa tsy mahazo mivoaka ny ministry ny Harena Kibonitany na avy amin'ny fanjakana io na avy amin'ny fitsarana fa kosa ny fepetra amin'ny mahatompon'andraikitra ambony azy no napetraka sy nampiarina tamin'ny fotoana izay seka iondranana. Inona izay fepetra izay? Ny fepetra dia tsotra. Raha vao piasa mpanjakana ambony ny ivoaka dia tsy maintsy mitondra ordre de mission. Ka io ordre de mission io dia sady soniavin'ny primatura no soniavin'ny présidence. Ka tamin'ny fotoana saka iondranana ny ramatoa ministra dia tsy nisy soni ny aveny amin'ny présidence na fiadidina ny présidence ny ordre de mission. Dia zay fotsiny ary tiako ny manamarika fa tsy interdit de sortie ny ministre ny Harena Kibonitany fa nahazorinena fotsiny ny vol. Zay directeur ny cadastre minier indray dia manana raharaha hafa mihitsy izy, zany hoe misy fanadihadiana atao aminy. Zay no antony mbola tsy ahafahany mivoaka. Araka ny fanazavana nentin'ny komisaira Brunel Razafitsiandrova dia ny olona manandrara ara-pitsarana no matetika voasakana tsy mivoaka amin'ny firenena malagasy. Ary no mafisin'ity tompon'andraikitra ity fa ny lafiny teknika no jereny eo anivon'ny PAF ary ny rehetra mahafeno ny fepetra takiana amin'ny fiondranana no afaka mivoaka sy mifamezivezy malalaka.